Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Matetika isika dia mieritreritra fa izay teniny be sy ny maro mandrakariva ny marina, nefa mety ho diso izany. Tsy izay be akory no marina, fa izay marina ihany no marina. Aza velamodika ny fiainanao izay ratsy mandalo ho aminy, fa azony hatrany ny tsara sy ny marina. Aoka ianao alemy fanahy, fa aza velana mafy ny fonao izao tontolo izao. Oka ny hirifirinao tsy hahatonga anao ankahala. Oka ny gidy mandalo amin'ny fiainanao tsy hangalatra ny amaminy izany. Aoka ho reharehanao izay anananao, eny fa na tsy iraisaina aminao azy izao tontolo izao, dia ankasitrao izany. Ataovy hatrany izay hahatoerana mahafinaritra ny fonao, ny fiainanao, ny tokantranonao, ny manodidina anao. Izany zavatra izany no andidio sy ampianaro, dia aoka tsisy olona anao tsinitsinina anao noho ny hatanodranao, fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino ianao amin'ny fiteny, amin'ny fitondrantena, amin'ny fitiavana, amin'ny finoana, amin'ny fahadiovana. Timoty voalohany toko faefatra andinin'ny faharaika ambin'ny folo sy ny faharoa ambin'ny folo. Amen. Alinao antsika ndraiky izy ihany miaraka eto amin'ity onjam-peo mamintsika ity, hiaraka indray lesona mahafinaritra sy mahasoa amin'ny tantara isika ko meno finaritra. Inona mahasambatra tantara narindra ny hanitra ny rina arivony andrenesanao an'ny zoanitra fanja rila ary naritina. Rehefa aveo tena tia antsika nge io Jesosy io Jeny e. Tsy mame volan'i Jesosy tsika fa omeny an'izao zavatra mahafinaritra izao. Tsy ndiko miteniteny foana. Andro mahasosotra ndre zao ny andro androany, zany fe de mahasambatra. Raha tsinako saro zany reraka sady. Inona zao ny tranga rehefa ny ampianarana any? Imemena ndre zao le mpampianatra masika raha tsiny. Am'izay zao foana nytenenina hoe zay tsy mavita eto moa de mijoro eto aloha eto. Makasika o. Ko inao kosa nge tsy mahavita eto mody e? Aizany tsy ho bedy ny mpampianatra? Jenia
afaka mifanisan'andro ange tsika tsy mahafinaritra mpampianatra iny afaka mifalitsika satria nomeny jesosy maimaimpona ny zavatra rehetra jereo ange tendrimbohitra mahafinaritra ny zava-maintso rehetra zay jereny maso mahafinaritra sary mbola ao koa ireo namana marobe tena tiatsika marianina koa tsy mahazo resaka mihitsy ka makaleo efa eo foana ngeo ireo zavatra teneninao ireo fa ho aiza moa e tsy mainteo reo tsy misy dikan'ireo na eo na teo ndray tena mampalahelo zany teninao zany ry jeni a andriamanitra de miteny amintsika fa hiaraka amintsika isan'andro izy a tsy misy zavatra ratsy izany ny asa tanan'andriamanitra fa tsika mpanota ny manimba azy a dia mahatonga ny zavatra rehetra ho lasa ratsy sy simba resaka be koa izany amin'ny mariany izany fa leo janonany ka lezona any ampianarana rehefa tsy hita sy anaovana azy mbola mpina azany indray dada be Carlosy a aiza ianao e mandrosoro marianina e tonga indray ny zafikeliko marina manahoany dada be manahoany ianao anaka salama tsara ve salama tsara ka fa tia misy mofo nentiko anao e dia milohan'izany andao aloha iary vavaka sy amaky ny baiboly ohatra ny mahazatra tsika sy dadabe andao vakitsika ao amin'ny oabolana toko fafito ambifolo andi faharoa ambyroapolo eno ny dadabe tsara a eny ary ny foravoravo mahasalama tsara fa ny fanakivy mahamaina ny taolana ndao hivavaka amin'izay dadabe a andao ary e jesosy o taio dadabe dia taio koa izaho mba ho ravoravo foana dia ho salama tsara mba tsy ho kivy amin'ny anaran'i jesosy amen izay dadabe fa rahapitso indray a misaotra betsaka marianina tena nanampy ahy isan'andro afaka makifaky ny tontolo andro ny teniny vakinao sy ny vavaka atao tsika isan'andro misaotra anaka tsisy fisaorana ka izay re aloha fa alasa dadabe a mainka andeha hianatra rahapitso indray a ie rahapitso zany tena mahagaga mihitsy ianao ty ry marianina mahagaga hoany ianao ange ohatra ny falifaly zany foany e fa inona ny mahatonga anao faly nefa ianao lazay mamana rehefa marary dia tsy mba hitiny amin'ny tarianao mihitsy hoe marary ianao zaho ane rehefa falifaly a dia miaina kokoa dia velona kokoa izany rehefa manampy olona sy manao asa soa a dia vao mainka mahatsiaro ohatra ny salamy izany na dia mbola kizy aza ne dia ataoko izay mba vitako sitratry ny heriko ry charmi e tena sambatra ianao tena sambatra mba andeha hanao ohatra izany koa manao fa sarifa tena mahafinaritra mba fantatra ao moa ny afaran'ny tantarany marianina raha tokony ho faty aingana noho ny aretina izay nahazo azy izy a satria aretina izay tsy nahitam-panafody mihitsy dia mbola nanatony valo taona be izao ny andro-pahavelomany
noho izy falifaly mandrakariva sy nanampy olona araka izay vitany. Dia izao koa raka izy a, nitoetsaina mijery ny lafi ny tsara amin'ny zavatra rehetra, dia anisan'ny mahasalama tena ilaina, izany hoe mampitombo ny finoana. Ny fanekena ny zavatra mihatra amin'ny tenantsika ihany koa na dia mbola ankizy ary isika, dia mahatsara ny fahasalamana. Ny fanampiana ny hafa ihany koa dia tena mahatsara ny ankizy sy ny olona izay mila fanampiana. Koa ataovy ny fanandramana, aoka ho faly mandrakariva. Izay ny androany fa aleo amin'ny manaraka indray a. WR manolotra ho anao feony fanantena. Mandray tanànanao amin'ny alalan'ny onjapeon'ny feon'ny fanantenana na ny radio advantista maneran-tany ny mpiara-mianatra ny tenin'andriamanitra aminao Elion Andriamitantso. Angamba ianao efa nandre kristianina maro ny resaka momba izay ataon'ny olona hafa. Angamba renao izy ireo ny resaka ny amin'ny faratsiana sy ny fahotana manjaka eo amin'ny fiarahamonina sy ny tokony hiovan'ny olona tsirairay. Mety ho marina izany, mety ho mila fiovana tokoa ny toejavatra, kanefa raha tsy miresaka ny amin'ny tokony hikarakarana ny olona manodidina azy izy ireo, indrindra ireo izay mila fanampiana, dia tsy tena manaradia an'i Jesosy. Raha iverenana ny dinidinintsika momba ny famoronana dia noresahantsika ny amin'ny nanomezan'Andriamanitra fanomezana manokana ho antsika olombelona, dia ny fahafahana misafidy ankahalalahana izany. Ilay tena fahafahana marina misafidy ankahalalahana, fa tsy ilay endrika sandoka fanao ny mpanao politika. Tao koa ny fahafahana mamoron-javatra, ny fahafahana mifandray. Nidiniantsika fa nataony izany satria Andriamanitra ny fifandraisana izy, te hifandray amin'ny olombelona izay ny foronina izy. Andeha ary hojerentsika hoe karazam-pifandraisana manao ahoana no tiany hananana amintsika. Tsy mpanompo hianatra anao izay asainy ataony no irin'Andriamanitra, na robô mankatò azy fotsiny baiko rehetra omena azy.
eno iany izay nambaran'i jesosy tamin'ireo mpanaradi azy tamin'io takariva farany io hoe ao amin'ny jaona toko fadimy ambe folo ka andiny fa efatra ambe folo sy ny fadimy ambe folo jaona toko fadimy ambe folo ka ny andiny fa efatra ambe folo sy ny fadimy ambe folo ianareo ny sakaizako raha manao arak'izay andidiko anareo tsy ataoko hoe mpanompo itsony ianareo fa ny mpanompo tsy malala izay ataon'ny tompony fa efa nataoko hoe sakaiza ianareo satria izay rehetra reko tamin'ny raiko nambarako taminareo sakaiza sakaizan'i jesosy tsy sakaiza sandoka fa tena sakaiza tiany jesosy ho raisina ho sakaiza ny mpanaradia azy namorona ny olombelona izy mba hiampy ny voary sambatra lina mandanjalanja mity sady sakaizany tsy rajako manan-tsaina na rajako miteny no ny fironiny voary manokana tsy manam-paharoa eto amin'izao rehetra izao manontolo no ny fironiny eny tsy takatry ny saina izany manasanao ao mba hisaintsaina indray ny amin'ny fandiniana an'izao rehetra izao manodidina antsika izay ny rahantsika natao teto azotsika ataovy ny mino fa ilay mpahary namorona ireo vahin-danitra dimy amin'ny fitopolo amin'ny zato lavitrisa manerana izao rehetra izao dia holinany amin'ny zava-miseho eto amin'ity tany izay sombom-pasika kely miodina manodidina kintana anankiray tsy dia manahoana loatra ity raha misy planeta tapitrisa tapitrisa ao amin'ny vahin-danitra misy antsika dia inona no mampiavaka n'ity planeta anankiray ity tena mahatalanjona loatra raha ilay andriamanitra izay afaka ny sainany amin'ny zavatra maro tahaka an'izany no mihevitra ny amintsika olombelona izay tsinotsinona kory satria nandika ny didiny ny kiony taminy mazendana ny mieritreritra fa ilay andriamanitra mpamorona dia namolavola mpilanina hanavotana ny olombelona raha ny kiony taminy izy ireo ary ny zavatra mbola vo mainka tsy takatry ny saina dia izao tsy vitany hoe nanao mpilanina hanavotana ny olombelona fotsiny andriamanitra hanavotana asy ianao fa andriamanitra tenany mihitsy tamin'ny alalan'i jesosy no nihetry ho tonga olombelona mba hanatanteraka an'izany kanefa tsy tonga teto tany jesosy mba hanitsy ny diso fotsiny na hampianatra fotsiny ny olombelona hiverina indray amin'ny fitondrantena mety tsy tonga izy mba hitady mpanaradia azy fanampiny fotsiny na hatonga fotsiny ny fiangonany mpino ho lehibe mihoatra noho ny tany aloha rehetra ilay andriamanitra izao rehetra izao izay midadasika tokoa ka sombony ihany no manomboka fantatsika dia tonga mba hitady sakaiza sy haneho amin'izy ireo ny fomba hiverenana amin'ny fahasambarana ny tena fahasambarana marana tsy robô mankatòa tanteraka nitadiavin'i jesosy terena ankatòa baikona fotsiny nitadiavin'i jesosy dia olona mpanaradi azy izay mahatakatra ny antony aviany sy ny hoe nahoana ny fiainana arak'izay nasehony no hany fomba fiainana mahasambatra marina ireo mpanaradian'i jesosy izay mahatakatra izany zavatra izany dia tsy mpanaradi fa tena sakaizany mihitsy ary izy tena mihitsy no miteny an'izany tsy ataoko hoe mpanompo itsony ianareo fa sakaiza izany notadiavin'i jesosy ankehitriny tia mpianatra izy tia mpianatra anao izy tia mpianatra ahy izy tia mpianatra antsika izy iriny ny sokafany fontsika sy ny saintsika tsirairay mba hahafahany miantso antsika hoe sakaiza fa tsy mpanompo ka hoanany aminao re mitondra fampisaintsainanao anao ve ny dia lava dia lava ny rahantsika nanao tamin'izay fiaraha-mianatra maromaro izay raha misy tsirikevitra namaka tao an-tsainao dia sokafo ny foninao mba hianatra misimisy kokoa e raha lehibe tsy arefesina izao rehetra izao manodidina antsika raha mahatalanjona loatra tsy hahiazavaina ny momba ny zava-mananaina dia tena tsy takatry ny saina marina ny fitiavan'ilay andriamanitra mpamorona antsika tsirairay avy inona ny tokony ataoko inona ny tokony ataonao anatrehan'izany
manasanao ilay andriamanitra namorona sy namonjy anao mba hanavao ny fanoloran-tenanao indray aminy raha toko efa nanao izany ianao tany aloha, kanefa indro somary nangatsitsika kely tateoriana. Izao ny fotoana hiverenana manontolo amin'izany andriamanitra izany. Izay zavatra nampanantenaina na noresahan'ireo izay nilaza azy ho manam-pahaizana mahafantatra ny amin'ny ho avy dia fantatsika fa diso avokoa izay noresahan'andriamanitra ao amin'ny teni ny irery any no tsy hisy latsaka na kely aza fa tanteraka avokoa. Ny fahamarinana voalaza ny tenin'andriamanitra dia miamafiorona isan'andro. Inona indray ny mampisalasala anao ny amin'io andriamanitra izay namorona sy namonjy anao io? Ho anao izay mbola tsy nanolotra ny tenanao azy, izay mbola tsy nanolotra ny fony ho azy, izao ny fotoana mety indrindra hanaovanao an'izany. Ny rapitso tsy fantatra ao satria tsy tompony ampitso isika. Izao segondra sy minitra izao no iantsoa ny fanahin'andriamanitra aminao mba hanoloranao ny fonao, ny fiainanao, ny tenanao ho azy ho an'ilay namorona anao. Dia mba ho isan'ny sakaizan'andriamanitra ianao, tsy ho mpanompo fotsiny fa ho sakaizany mihitsy. Ary satria sakaizany dia hoentiny miaraka aminy ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ilay tena fiainana. Ary any no fotoana ifanaovantsika, tsy maintsy miaraka any isika any randevo. Manao mandra-piresaka indray ny namanao mpiara-mianatra ny tenin'andriamanitra aminao Elion Andriamitantsoa, teo amin'ny lafin'ny teknika Naritina sy Samuel. Fatsitamana yalamini titani tie fenu aizina tsisia zavana fenu utanzakani satane fafandalu vana yetu nitani tsihila uzantzentu simba misi izayante naile Andeau fatsi sento Inuriri Jerusalemma tanana masinare simisini mauriawe dausikiauni nao favulambena sivatusu lulalana nidijau kaizare Mawa Tsitamane Tsitamane Luna ti atena Ti vula siti arena Ni arazzi atrani ni funi Ande yau tzidzanu nintzuni AWR Zay lay onjany fanantenana. Ny tany miasimbatrany, ny olona torak'izany, ny any sisa lazaiko, andeao izay miraiko. Inoiry Jerusalema, tanana masinare, tsy misy ny maoriao. Dau sikia uninao Favulamena sivatusu Nulalana midijao Kaizare Nusimbaua Inuririnui Jerusalema Tanana masinare Simisi Mauriaurio Dau sikia uninao Favulamena la
lalana ni ditao kaizare no simba hua simba hua hua Tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana. Mahafaly anay indrindra ny fanarahanao izao fandaharana izao mba handraisana toro lalana fanabeazana ho antsika mianakavy. Ny firarianay dia ny aharetanao hiaino izany hatramin'ny farany. Fanjanao an'olotra izany ho anao eto miaraka amin'ny Rilasy Sama eo amin'ny lafin'ny teknika. Ny fandaharantsika anio dia somary hitodika kely amin'ny ray aman-dreny makasika ireo fomba fiheverana anabeazana ireny zanantsika ireny izay mihasarotra tokoa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Inona ary ny vahaolana? Andeha aloha anaraka tantara kely iray isika dia avy eo iroso amin'nyresadresaka miaraka amin'ny namana Elion. Menofinaritra ary. Raiso ny andraikitra. Tantara no soratan'ny Rota Sitraky ny Aina, andrenesanao an'ny Fanja sy Naritina. Dia tena tsy mba nandray anjara tamin'ny fananarana an'ireo ankizy ireo mihitsy manko ianao rombelo omaly ariva dia nodinao ny ainoaino teo fotsiny dia lasa ianao nandeha. Ka inona ary no lazaiko eo aminao e? Mahasadaika hatrany no miresaka momba n'izany fananahana sy firaisana ranofo izany. Andre! Indrindra fa amin'ny ankizy. Lehilahy ane ary ivoniny e! Nareo vehivavy mahay miresaka an'izany ka! Fa ngaha koa rangaty ny fitezana misy an'izany lehilahy sy vehivavy izany a! Ray aman-dreny miara-mitaizintsika ko inona indray? Ka tsy azoko mihitsy. Hoe ahoany? Efa me mivoana koa ny fitezana amin'izao andro izao fa tsy mba ohatra ny taizana antsika taloka. Fady mihitsy no miresaka an'izany. Amin'izao fotoan'izao dia lasa misy an'izany hoe firesana. Ka iezany izy hoe taloko? Talosiny ankehitriny ve hitovorombelo a? Ehe, zaza mpivadiana toan'izany ry vonina. Vo maika fahaporisiana ny ankizy anandrakandrana ny firesahana an'izany amiko fa tsy fiarovana azy. Mandreraka mihitsy miresaka aminao tirimbelo ka. Marina moa, terisaina loatra ianao. Mbola fotom-pisainana tamin'ny andro ny bebe amin'ny bebe andry bebe teritreretinao ka. Ohatra e, tandremo kely a. Nahasoany fitezany bebe e. Ary izany ray moa ny olona manisika an'izany tao andohanao tao. Zafy any eny mba mandalo eto indraindray e. Dia mba mifampizara zay mahasoa izay menada. Inona moa ny maharatsy an'izany hoe ianao ka? Manao resaka mandany andro mifanasa to amin'ny zavatra tsy misy dikany. Aiza ny atakaran'ny ankizy sy ny zaza voafiry taona izany resaka firaisana ranofo sy fananahany izany e. Ny asany atsaha betsaka. Maninona raha makany rehefa tsy misy atao? Fa ngaha ireo zaza ireo aminao hijanona ho zaza foana fa tsy halehibe rombelo a? Mbola miami-tompo saina ihany koa. Raha ny atsaha foana dia avela ho barana any ianao izay tiany atao eto ny ankizy. Tsy misy mpanaramaso ny sisa. Ary izay izany natonga ny ombindry le zafo nandrongatra omaly. Loza nanoko resaka taty aminao taty dia navela mibarana any tao ny omby. Tsy ny fatorany akory. Zao noseny ombondry zafy daholo ny anana ny tsaramaso ny mangazo ery an-dafy andrefana ny tongolo ny ongotrongotra daholy. Ny ankizy sy ny lehibe zany zao efa samy mampivadika toa daholo raha azoko tsara ka marine. De tsy mba misy dikany aminao mihitsy ve rombelo no avin'ireo zanakao reo a?
ary reo volo voasonitra efa nambolena firy vola na potiky ireo ramatoa tsisy dikan'ireo aminao. Vola syainany ny laniko tamin'ireo rivoniny, ireo no mba handrandraina amin'ity taona ity. Nikajokajoko amin'ireo izao efa matipaika daholy. Dia ahoana ny fomba narenana an'ireo? Izany izao no tokony hampiasa saina mafy. Raha izay volo ny simbarimbelo a, tsy zavatra sarotra ny manarina an'izany a, fa raha no avy ny ankizy ny potika dia izay ny zavatra mampalahelo indrindra ary tena sarotra ny anarina azy raha ho voarina aza. Tsy sarotra hoy ianao? Ombo ny anadano tokoa moa nanimba azy ka dia tsisy olana aminao e. Manatsotsotra zavatra mihitsy any ianao izany ry voniny e. Ehe, aleo mihitsy aloha hitady an'izafo fa tsy mety amiko izao e, sady aleo ho teneniko kely amin'ity fitezana hafahafa anareo daty. Toa hifangaro voraky tokoa ny resaka omby sy ny ankizy ka hanahirana. Ehe, mandeha any e, efa miahatoandro koa ny andro ka sao tsy ho tratranao ao izy. Ehe, ka nanahoany zato volo voahosin'ny ombrombelo? Ehe, mba tsy de sarotra ihany nanarina azy tao ka. Aikosa sofa nisy an'zafy nanampy a de mba vetivety e, fa efa saiky ratsy ihany ny fandehany tao a. Marina hoe sady tsy ombondry zafy raha matony nandrongatra. Ay, fa ombony izy? Ombondry be zany e, le zao dako nahazo loza angatsy afa-baraka ny zafo mihitsy ary vonina. Ny vazavaza sala ny vehivavy tany an-tanànan'olona tany a, marina mafy e. Zay ny anao rambelo, nanatitra ady taman'olona tsy manatsiny. Zay no alehany rehefa tsy mba mandinika tsara aloha fa eti-po amin'ny fehverandiso eny fotsiny dia taitaitra maniditsidina sala amin'ireny volomborona entin-drivotra ireny. Esy, mba miteniteny ah eo ti anao nefa anao ko aza ny tena loza rehefa hoentiny io fonao io. Zay hita amin'ny maso na vataki taity na kifafa na sarim-bolany dia atoraka daholy, mahita faisana zay eo akaiky io. Ary ho no ary vonina. Ohatra misy ankizy lahino a hitako niaraka tamin'ny beby androany e, fa izy iny e, to ohatra ny hafahafa zany ny fahitako ny fihetsiny tamin'ny beby a. Nidiniako tsara ny fihetsika izy roa avy atoriana, to mifampisangisangy be ny any a. Oviny zany rimbelo a? Efa hoe androany marainako mitondra ary ny beby, tsy fantatro hoe ho aiza. Ankizy lahy ohatra mangamanga iny tsy de hitako tsara koa fa efa difo lavitra ry zareo ny tazako e, de nataoko tazandavitra tsara. Ay ve! Ohatra e, fa inona ndray mampiome amin'izany ry vonina? Ay ve nao ty mba sarom-piaro amin'iny zanaka ho iny ihany. Ha! Zany ve di anontaniana raha matotia? Ka injaka zanaka nabavinao anie iny rimbelo e, nanatitra vatotra ko teo izy anikeo maraina hoe homenanao ono. Adray, poa poa poa, loza marina afa-baraka. Ka ny fisainanao ratsy ihany mandritry ny andro. Enao koa ry vonina de efa mahamely ah mafy mihitsy a. Ehe, efa miasa ny eny saiko ry vonina e, marina e, aza de omena tsiny a. Za ve nahalala fefa ratsy ihany ny saiko arak'le ny lazainao ty o e. Zay any rimbelo no mahatonga mandany fotoana sy tsy reraka mananatra sy manome torohevitra miresadresaka amin'ireo ankizy ireo e. Ary tena tsara tokoa aza raha mba isika ray aman-dreny mihitsy no miaraka amin'ny fandrimbona amin'izany, miaraka manoro ireo hevitra mahasony zanantsika re rangatya. Tena marina ny teninao ry vonina, hitako tena miova be tokoa aniny fiainan'ny tanora kehitriny e.
anikeo maraina ho any andry zafy aho zao de na eno hoe bevoka ony le zanako movavri imina kely ve fantatro zay anarany e izay fotsiny reko resahan'ny oleny an-dalana iny ary tena malaza be mihitsy tsy hita ho zay nalehan'le lelanahy bevoka azy miorokoditra mihitsy ny atodohako nandrian'izany fenovy ahony e tena mampalahelo zany rimbelo a mbola kely ny iny zazavavy iny e andray enina mbi folo taona mitovy amin'ny beby oka riry vonina avy eo indray tazako misy akizy vavy sy akizy la maromaro mifampitarika ry anaty alaky ninina ry marina hoe ny fikanjon'ireo akizy vavy ireo moa de tsy lazaina ntsony fa mahamena ty efa mila itanjaka eno indray rangano mila anakipy maso amin'ny fahamenaranako ehe ka resy lahatra amin'izay ary ve ti anao fa tsy mitovy tsony ireo fomba fiaina sy fomba tokony hanabiazana ny ankizy sy ny tanora taloha raha mita amin'ny ankehitriny tena resy lahatra ry vonina ary tena lasa mihitsy ny saiko hoe mba inona reny nataoko raha sanatria hoe ny zanako no bevoka na miaraka nyfampitaritarika amin'ny ankizy lahany anaty ala sy any amin'ny toerana tsy fantatra any e draidraidraidray oka riry vonina potika tena potika ny fiainanjanako ka hitanao amin'izany ary fa na tsy iresaka momba ny ofanana anara-pahasalamana io a sy reny resaka hiverintsika ray aman-dreny hoe mety hamenatra ireny tsika zay tsy tokony mbola iresahana amin'izany atsika de fa n'izy ireo tsara zany oka riry vonina fa tena dia hisoevitra hatramin'izay ny heveriko fa anjarasanareo ireny mpianakaviana riry anie zany resaka fitezany zany e fa ny anjarana iray mpianakaviana de mamelona anareo mitady vola sakafo hoanina sy ilainareo e zay no nahatonga tsy ny asasaina firy tamin'ireny resaka nylazainao ary iny sadoatra masadaikatra ihany ny ery vonina ny iresaka momba n'izany fitiavana na fananana na momba mifiraisana ranofo amin'nyzanako izany e de mampiome mihitsy ianao ty rimbeloka ko zany ko na za koa aza ny mba nitovy taminao ihany tany am-boalohany fa rehefa avy ny resaka tamin'ny zafy a ary nandinika ny zava-nisy ankehitriny de nahitsiko ny fomba fijeriko ay tena mila manana fahasahiny tsika ray aman-dreny mba isoroana ny zavatra mety animba ny zanantsika rahangatya tena marina iny tsy te hanandratsy arimbelo a tiako loatra ny zanako ary tena sarobidy amiko de aleoko mangataka fahendrena sy fanampiana amin'andriamanitra mba hampahomba mifanabiazana de mandray zay toro hevitry meny ray aman-dreny hafa efa mba manana traikefa rangah marina zany ry vonina iezaka tena iezaky ny ankizy akehitriny ny herimbeloko efa lasa lo loatra raha hoarina amintsika fahiny ary ny tena mahaloa za zo a de ity rehefa tsy hananatra tsy hanoro hevitra azy amin'ny lalana tokony alehany sy ny tokony ataony tsika raisy reniny de ny olo-kafa no anao zany ary amin'izay anefa de tsy maintsy misy ny mpanararoatra draydraydraydray oka rery vonina raha mba ilaza marina moa le olona ka haninina fa ny aiko olon-dratsy anory voana ka zay indrindra angamba de ilevombelona amin'ny enatry ny fianakaviana sy ny fiarahamonina mihitsika ehe zany eo ihany ho an'ny tenanao fa potika ny fiainan'ny ankizy e vitatra eo vokatry ny tsy fandraisantsika ray aman-dreny andraikitra eo amin'ny fanoroana hevitra azy ehe tsy angatakandro tsony ary vonina raha riva de raha riva ihany a de anokana fotoana iresahana amin'izy telo mena da ary tsy hoe raha riva ihany de vita fa ataoko fanao mihitsy zany isaky herinandro farafaratsiny mariny e tena tsara zay ho a mbola tsy tary zany ry dada ao anatin'ny fotoana mety tsara mihitsy zao satria ao anatin'ny taona fitombony de mba hiezaka ividy boky koa ry antsika rehefa mba manam-bola kely iny zay reny boky misy torohevitra mahasoa reny de
ampirisihan'izy telo menada mba hamaky ihany ko. Ohatray, tena hevitra tsara sady mahomby zany rineny a. Ho hitanao tsara fa anokana fotoana bebe kokoa hiarahako sy hifampiresahako amin'ireo zanako ireo manomboko izao. Raisiko ny andraikitro. Tena faly mihitsy a mandre an'izany fanapaha-kevitrao izany rombelo a. Mahafinaritra ne ty vadiko ty e. Andraso aloha, ombony izany ray zao reny lasa mirifatra ery ireny. Ay izany rombelo a. Eny re ry voana. Oay, andao aingana rombelo a. Aiza ny satroko teo, andao aingana rahana sao de lasa andrava voly eo indray renikoo. Oadray, aleo vonjenaingane, andraso aloha. Mbelo a, mbelo. Ahoana ndray e, efa hoe maikako. Ka le atina akanjoko ane injolohanao iny e. Andray jereo fa tataka le izy mbola. Afa baraka marina. Hitako a ny hafahafa sady amin'izay mavo kely misy tantelony. Avy aingana aloha raha matoa ampio a analanyity fa rita amin'iry zafy a. Ka ianao nampiditra an'io teo ve de tsy mba nieritreritra mihitsy hoe aingana raha matoa ty fa ilozanao mitokelaka eo fotsiny tratra ny zafy eto e. Tsy mety afaka ny le izy fa ofanitsy fasalasosy ary aleo tatahako raha izany ka andrainko sarombelo. Miaraba ny tanora sy ny ray aman-dreny mpanaraka ity fandarana ity, ny namanao Elion. Hitantsika tao anatin'iny tantara iny fa tena ilaina ny mifampiresaka. Tsy eo ampivady ihany fa eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ihany koa indrindra indrindra. Marina tokoa fa tsy mitovy intsony ny talosy ny ankehitriny. Saika amin'ny lafiny maro mihitsy vokatry ny fifanakalozam-baovao sy ny fifanakalozana kolotsaina ary ny fomba mampanao manero an-tany amin'ny alalan'ny teknôlôjia izay manamora amin'ny fomba aingana di aingana ihany koa izany fifanakalozana izany ary mahatonga an'izao tontolo izao mifakatahaka aingana di aingana na amin'ny tsara na amin'ny ratsy. Ny tena olana ho an'ny ray aman-dreny aza ao anatin'izany dia izao: ireo ankizy sy tanora ireo no tena milomano amin'izany karazana fifanakalozana fahalalana sy kolotsaina ary fomba mampanao izany amin'ny fomba aingana di aingana, satria eny ampelatanany ireo fitaovatserasera hahafahana manao an'izany. Mahalala zavatra betsaka izy ireo kanefa tsy manana fomba iarovatena eo anatrehan'ny fitosaky ny faharatsiana amin'ny endriny samihafa entin'ireny fitaovatserasera ireny. Ny ray aman-drenyindray a etsy an-danina izany dia manana traikefa avy amin'ireo zavatra maro ny lalovany teo amin'ny fiainana, kanefa maro ny tsy mahalala fa ireo zanan'ireo any ka mahalala zavatra maro tsy ampozo ny ray aman-dreny velively mihitsy. Ka eo anatrehan'izany dia tsy misy fanafodiny afa-tsy ny miresaka ihany, mifanakalo hevitra, mifanoro izay tokony ho atao. Fa tsy rehefa tonga ny mpahatsaray tsy omby vava vo hikorapaka. Raha ny momba ny fananahana no resahana ohatra dia tsy zavatra azo afenina intsony izany amin'ny zanakao. Mianatra momba n'izany izy any am-pianarana, miresaka sy mifanakalo hevitra momba n'izany izy amin'ny namany. Malalaka be mihitsy ny fotoana iresahany an'izany. Manovy fahalalana betsaka momba n'izany izy ireo amin'ny alalan'ny internet, le teknôlôjia moderna. Rehefa tsy resaka aminy ianao ray aman-dreny dia izy samizy no iresaka. Resaka izay matetika loatra no miafara amin'ny fanapotehana, fifanapotehana sy ny fahasimbana, satria azo lazaina fa jamba mitarika jamba ihany izy ireo mikasika dioaviny. Ny fihetsepony anefa dia mbola tsy voafehiny. Ny andrakandrana tiana atao isan'andro, ny fisotomany namana tsy voatohitra. Fotoanany fitiavana andrakandrana rahateo ny taonan-jatovo, ka rehefa tsy misy ny mpanoro lalana dia tsy maintsy miafara amin'ny zava-doza mahatsiravina hatrany ny fiainana izy ireo.
zay ny mahasarobidy an'le hoe miresaka. Tsy mitsahatra izay mamerimberina eto amin'ity onjapeo ity, amin'n'ity fandarantsika ity, ny mahazava-dehibe a ny fotoana tsy maintsy atokany ray aman-dreny iresahana amin'ny zanany. Ifampiresahany aloha dia iresahany koa amin'ny zanany, irahana milalao, irahana miasa, irahana mivavaka, irahana mitsangatsangana. Tsy voavidim-bola na oatrinona na oatrinona ny tsirambona ataontsika eo amin'izany lafin'izany, satria amin'ireny fotoana ireny no afahanao mampita tsy kelikely re torohevitra mahasoa zay tokony homena ny zanakao. Tsy miasa amin'ireo intsony ny kapoka fanao fahiny. Ilaina ny tsorakazo amin'ny ankizy, amin'ny zaza, fa tsy mandaitra intsony zany amin'ny tanora. Ny resaka no mahomby indrindra. N'Andriamanitra zany a dia niteny an'izay e, andao hifandahatra isika, andao hiresaka, maika fa isika. Ary rehefa miresaka dia tsy toriteny, tsy sermonina zay tsy azo valiana, fa resaka atao ampitiavana, hifampizarana zay mahasoa. De ny mbola tsy misy nininina e, de ny tsy mbola misy olana dia mahazoto miresaka. Tsy ampisesika ndray mipoka akory zavatra rehetra tiana ho resahana, fa lefa tsy kelikely. Fantatry ny zanakao foana fa tsy olona tsy manantsiny ianao, fa olona manana fahadisoana koa. Tsy ray aman-dreny tsy manana fahadisoana radio koa ngeny tadiavin'izy ireo e, fa ray aman-dreny afaka miresaka aminy, mizara amin'ny ampitiavana zay rehetra tokony ho fantany mikasika ny fiainana izay. De rehefa nyzarinao iresaka ampitiavana aminao ireo olana madinidinika mahazo azy ny zanakao, de tsy ho afeniny aminao koa ireo olana goavana mety ho atrehiny. Ny zava-doza indrindra ho an'ny ray aman-dreny de ity, ny fanafenany zanany ny olana mahazo azy. Tsy misy fiarovana ho an'ny tanora tahaka ny fananany fitokisana ampitiavana ny ray aman-dreniny zay azo ny izarana ny zavatra rehetra, zavatra rehetra mahazo azy na soana ratsy. Rehefa tsy misy an'izay a dia tsy maintsy manao ezaka mafy ny ray aman-dreny mba isiany izay fitokisana izay. Dia izay koa ny namarana fotoanantsika teto androany, manao mandra-peona vetivety ny namanao Elion. Izay no azona tolotra. Misaotra anao naharitra ny aino hatramin'ny farany. Ilay raintsika any an-danitra ane, hitasy anampo ny tokantrano tsirairay amin'ny fanabeazana izay atao mba hahatonga antsika rehetra samy ho vonina ary ho todisoany amin'ilay kananany lanitra miandry antsika. Misaotra ny namana Elion izay tompony andraikitry ny fandaharana isika nanolotra izay mahasoa antsika teto. Amin'ny manaraka indray ary AWR Telefony 034 06 787 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Misaotra ny tompo sika fa mitoyantrany ny fahafahantsika miara-mianatra ny ten'Andriamanitra malalaka tahaka an'izao. Ho avy tokoa mantsy ary tsy maintsy ho avy araka ny voalaza ny ten'Andriamanitra ny fotoana izay tsy hahafahantsika mamaky malalaka intsony ny ten'Andriamanitra. Voalazao fa hikaroka ny ten'Andriamanitra ny olona kanefa tsy hahita, ary efa misy ny tetika asa hanovana ny baiboly eny amin'izao fotoana izao hoe dia tokony ho tehirizintsika tsara ny baiboly tsy misy fanovana. Dia ny mbola afaka mamaky an'izany sika mianatra an'izany diararaoty. Ka dia fifaliana ho an'ny mpiara-mianatra aminao Eliandre amin'ny tantso izany ny miaraka aminao amin'ny tianio ity. Ny tsodrano
nataony jakoba ho an'ny zanany rehetra indray no jerentsika amin'ity anio ity. Ao amin'ny genesis toko fasivy ambe fapolo manontolo no ahitantsika an'izany tsodrano zany. Tena nasesiny mihitsy zao ny andro robena zao nalefa ny tsirairay, misy hevitra ara-panahy finosony tsodrano zay nataony jakoba ho an'ireo zanany, dia ho jerentsika izany. Ankoatra ny faminaniana momba n'izay nitranga tsy ho ela eo amin'ny tantarany fokony Israely zay voarakitra ho anatin'ilay tsodrano tsirairay nomeny zanany, dia nahita ny mesia na jesosy sy ny fanantenana faratampiny famonjena jakoba ao anatin'ny tsodrano zay nomeny. Ary zay ny tena zava-dehibe amintsika. Efa hita ao amin'ny teny voalohany nataony zany, eo am'y Genesis 17:10 manao hoe: ary jakoba namoro ny zanany lahaka nanao hoe, mivorianareo mba hanambarako aminareo zay ho tonga aminareo any amparany. Tsy pio tsara ilay teny hoe any amparany. Zay fiteny manokana manambara ny fiavian'ilay mesy mpanjaka mihitsy. Ary araka ny fanianarantsika teo aloha dia mempita hatrany an-trany zany ireo mpaminany misesy eo amin'ny baiboly dia manamafy an'izany an-trany. Anisan'izany Isaia, mpaminany Isaia toko faharoa andiny faharoa sy ny fahatelo. Isaia toko faharoa andiny faharoa sy ny fahatelo manao hoe: ary izao no tonga ny amparany, ny tendrombohitra misy ny tranon'i Jehovah dia orony eo an-tampon'ny tendrombohitra, ary asandratra ho avy noho ny avoana, ary ny jentilisy rehetra hitanjozotra akany. Eny, maro ny firenena no hiainga ka hanao hoe, andeha isika hiakatra ny tendrombohitr'i Jehovah ho any an-tranon'Andriamanitra Jakoba mba hampianarany antsika ny amin'ny lalàny, ka dia handehanantsika amin'ny atorony, fa avy any Ziona no ivoahan'ny lalàna, ary avy any Jerosalema ny tenin'i Jehovah. Mifampiankina, miepita hatrany an-trany ny teny fikasana izay nataon'Andriamanitra nanomboka hatrany amin'ny Abrahama, ary hitahina ny firenena rehetra izany, ao anatin'izany ny Malagasy. Ny Jakoba dia naminany ny lazalaza no avyny taranak'ireo lehilahy nareo zanany tsirairay ireo. Tena nalefa ny tsirairay mihitsy. Tsy hoe voafaritra melotsy akory zay tsy maintsy ho anjarana izy ireo, tsy zany akory. Tsy resaka predestination mihitsy ilay izy. Tsy hoe sitrapon'Andriamanitra ny tsy maintsy ny atrehna izy ireo izay nanjo azy aty aoriana, tsy zany velively, fa fanambarana zay ho vokatry ny toetrana izy ireo sy ny zanany tsirairay zany. Raha fantatr'Andriamanitra ohatra fa isy olona anankiray hamono tsy manatsiny anankiray, olona anankiray izay tsy manatsiny, dia tsy midika velively zany fa sitrapon'Andriamanitra ny anaovan'ilay mpamonony olona an'izany, fa zay ho vokatry ny nataony kosa dia iseho arak'izay, arak'izay nataony. Izay nyvakitsika nolazain'ny mpaminany Isaia tao amin'ny Isaia toko faharoa andiny faharoa sy ny fahatelo teo, dia mirakitra faminaniana lehibe mihitsy izay mipaka hatrany amin'ny fihavian'i Jesosy indray ny amin'ny ranonilanitra. Tsara ny alalantsika fa efa ela no nandraisan'i Jiosy an'izany ho faminaniana momba ny mesia na Jesosy ary manondro ny fihaviany. Ny kristianina koa dia nandray an'ireo andinin'ireo ho manondro an'i Jesosy. Ilay teny hoe hanoa azy ny firenena rehetra, izany hoe hanoan'i Jesosy ny firenena rehetra, hankato azy, dia manambara meloa ilay teny fikasana ao amin'ny testamenta vaovao ao amin'ny Filipiana toko faharoa andiny fahafolo. Filipiana toko faharoa andiny fahafolo manao hoe, mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andolehany loalika rehetra. Ka amafisina ihany, tsy ny soratsoratana fahatany na natao ho fitehirizana tantara akory ireny tantara ny zanak'Israely voarakitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra ireny, fa misy antony lehibe izay mahatonga antsika ho tafiditra ao anatin'ny mpilanin'Andriamanitra ihany koa, satria natao an'ny firenena rehetra ny fitahiana izay nomena ny Abrahama. Ny empita ny empita izany no amafisy ny mpaminany samihafa izany, ary dia hitantsika hatrany amin'ny testamenta vaovao izay novakintsika teo. Ka dia manasanao hatrany izay hazoto handalina ny tenin'Andriamanitra mba hahitanao
ary zany arena sarobidy zany. Ivelan'ny safidy malalaka ananantsika olombelona sy ny ovokatr' izay safidy ataontsika, satria zotsika ny misafidy zay tiantsika atao fa tsy zotsika ny misafidy zay tsy maintsy hovokany. Ivelan'izany a dia mahalala ny hoavika io Andriamanitra, zany nge mahandriamanitra azy. Misy teny fikasana zay nataony, ary zany teny fikasana zany dia tsy voasaka n'iza n'iza mihitsy ny fahatanterahany. Anisan'izany a reo voalaza ao amin'ny faminaniana apokaliptika ao amin'ny Daniela sy ny Apokalipsy. Ireny faminaniana apokaliptika ireny a zay averina ihany voambara ao amin'ny Daniela sy ny Apokalipsy mikasika an'izay iseho milohany avian'i Jesosy, dia tsy miankina amin'izay ataontsika olombelona na zay tsy ataontsika ny ho fahatanterahany, fa tsy maintsy tanteraka izany. Fa ny toerana isy antsika ao anatin'izany dia miankina amin'ny safidintsika, hanaiky hanaiky ho tarihan'Andriamanitra na tsia. Eto izao dia mazava fa nalamin'Andriamanitra mialoha mba ho avy amin'ny Joda no hipoiran'i Mesia. Dia vakio tsara ny tso-drano izay mirakitra faminaniana nomeny Jakoba any Joda. Manambara fanjakana, manambara fiderana ny hoe Joda. Izao mivakintsika mikasika ny tso-drano nataon'i Jakoba tamin'ny Joda. Ao amin'ny Genesisy toko fasivy ambe fapolo andiny favalo ka hatramin'ny faharoambe folo. Genesisy toko fasivy ambe fapolo andiny favalo ka hatramin'ny faharoambe folo. Ry Joda, hoderain'ny rahalahinao ianao, ny tananao ho ao amin'ny vozo ny fahavalonao, iankohoka eo anatrehanao ny zanaky ny rainao. Zanadiona Joda, avy ny remby ianao anaka, mamitsaka mandry toy ny liona izy ary toy ny liombavy, ka iza no anaitra azy? Nite hipanjakana tsy ala amin'i Joda, na nitehina fanapahana eo anelanelan'ny tongony mandra-pahatongany silo ka noazany firenena. Mamatotra ny boriky ny tanora eo amin'ny taomboloboka izy, ary ny zanaky ny boriky vaviny eo amin'ny taomboloboka tsara. Nanasany fitafiny tamin'ny divay izy, ary ny akanjony tamin'ny ranomboloboka. Milaza faminaniana avokoa izany. Taranak'i Joda, Davida mpanjaka, dia taranany koa isilo dia ilay hitondra shalom na ny fiadanana, izay voarakitra ao amin'ny faminaniana Isaia toko fasivy andiny fahenina sy ny fahafito. Dia voalaza amin'ny Genesisy toko fasivy ambe fapolo andiny fahafolo teo fa hanoa azy, hanoa an'i Jesosy ny firenena rehetra. Izao ny voasoratra ao amin'ny boky Patriarika sy Mpaminany manampy antsika amin'ny fanazavana. Takila raika amin'ny roapolo sy roanjato, takila raika amin'ny roapolo sy roanjato. Ny liona mpanjaka ny ala dia tandindona maneo tokoa ny fokon'i Joda, dia ilay foko izay nipoiran'i Davida sy Silo, ny zanak'i Davida, liona ny foko Joda, izay iankofa ny firenena sy ny fanjakana rehetra indray androany, sady omena voninahitra. Azontsika tsaina izy rehetra e? Jesosy izay. Ary ny finoantsika n'izany mahatonga antsika hanome voninahitra an'i Jesosy. Dieny izao milohan'ny hanaovan'ny firenena rehetra an'izany, dia ireo olona marobe avy amin'ny firenena maro, firenena rehetra izay nandray an'i Jesosy ho mpamonjy ny tenany manokana, ary ny fikitra taminy mandra-pahatonga ny eny amin'ny raha ny lanitra, dia hoentiny handova ny fiainana mandrakizay. Mba ho isan'izany anie izaho sy ianao. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na
feofanantenana.org.